dia eto koa misy banditena miketrika koa eto miaraka amintsika eto amin'izao atoandro lavitra izao tonga eto amintsika eto anjaka izay mpanao gravity ohatran'ilay teo iny fa mbola tsy maharaka an'ireny tsy maharaka anjaka ireny dia miarabana anjaka miarabantsika rehetrarehetra eto amin'ny midi magnifique ho magnifique amin'ny fiarahana dia ankoatran'izay koa dia manana namana ankiray mitondra an'ireto tomobilina reto no nitangenany nakaty amin'ny studio TVM tamin'ity atoandro ity Snell. Salamatolontsika rehetrarehetra. Dia ndao ary tsika resaka amin'ny Urban Show Fabrice, faingo kely aloha vetivety. Efa nambaraka teto amin'ny fandarana midi magnifique tany aloloha tany fa ho atao etsy amin'ny village voire amin'ny 4/20, 5/20, novambra ho avy izao ilay hetsika goavana izay karakarainy média consultine izay antsoina hoe Urban Show Revisited. 24, 25, 26 novembre village voire Andotapenaka hetsika manokana zany izy io natao an'ny tanora. Dia natao hoe ampisehoana zany kolontsain'ny tanora zany ohatry ny ahoana zany fomba fitafin'ny tanora anatin'ny urban mode moa zay. Misy koa ny urban art, ao ny resaka photographie, art visuel, body painting, resaka graffiti sy ny sisa. Face painting ao anatiny koa. Dia ny urban sport face. Urban sport hitantsika resaka tuning, resaka street basket, freestyle, concours tir à 3 points, concours na dunk. Misy koa ny urban high tech, resaka hoe concours na jeux vidéo. Misy koa ny resaka hoe billard sy ny kilalao gasigasy rehetrarehetra moa tsy adinona hoe fanorona sy ny sisa tsobato, fitsili. Zay no mahakasika azy en général. Fa reverenantsika kely mikasika an'ilay sary teo any amin'Jaka nitodika tag le teo za graffiti ahoana fandehany reo? Art visuel kokoa angamba ny azoko amitinana anazy satria nampiasa toile kokoa, toile zao no ampiasainy teo. Dia raha fahafantarantsika anazy matetika ny graphe na ny tag eny amina rindrina na ohatra zany fa rehefa miditra any amin'ny zavy support hafa indray izy dia efa lasa karazana hoe art plastique ihany antsoina anazy. Fa le graffiti zany tsy art plastique fa art mur à 11. Na 22 za mety koa. Brique. Ahoana kay ny atao mba hahatonga na hoe lasa ino fiantsoana hoe graffiti graffeur? Graffeur fitiavana aloha voalohany fitiavana an'ilay sary. Dia tsy maintsy mahay sary vao mety amin'izy? Tsy voatery. Rehefa tia sary fotsiny ianao dia tia manao sary dia afaka ka misy hevitra sio dia afaka mahita rindrina ianao dia maka loko dia torahanao dia mety zay. Arakaraka ny zavatra tianao asa satria raha tsaroana ange graffiti zany raha tantarany tamin'ny voaloha resaka proteste. Ohatry ny olona manao proteste song ihany io, poeta manao proteste dia mety lasa salama. Anoany satria tsy dia katolika loatra ilay fomba fanaovana azy. Zay mihitsy mantsy. Sady zalana nanao graphe voalohany, sasany tambony tafo nataony. Firy zany zao amin'izao ny tanora tena hoe mifantoka ao anatin'izay le graffiti zay zany zao amin'izao? Efa maromaro be fa lasa mandeha be zao ny graffiti. Tadidiko tamin'izay nanao urban show tamin'izany mbola vitsivitsy tsy dia mbola tsy dia nahay nandray bobany, tsy dia nahay nandray bomba loatra ny olona sasany fa tsy popoka nanay. Tsy popoka kely amin'ny arifolo fa zao efa mandeha be, efa manomboka betsaka ny tia manao an'ilay izy dia tia mampiseho an'ilay zavatra ataony efa betsaka koa amin'izao maro be no olona tia manao an'ilay sary. Rehefa eo resaka amin'ny Njaka mikasika ny fandraisan'ny Njaka anjara ao anatin'ny Urban Show fa aloha hitodika kely atao amin'ny Snell hoe mitondra tomobile eto Snell amin'izao fotoana izao radio commandé io sa téléguidé sa radio comptoir ino tsara tena fiantsonany io e? RC zany dikan'ny RC dia radio commandé amin'ny teny français dia radio contrôle amin'ny teny anglisy. Zay le radio control. Dia ahoana ny fandehan'izy io zany
amin'izy tony a efa misy karazana ohatra efa misy anampidirana lasantsy misy ty anankiray ty zao mandeha am'izay carburant fa tsy lasantsy fa carburant spécial no ampiasaina aminazy no firosan zao io tsy zay ny calcul fa ny réservoir anankiray a plein le réservoir rey zany a 30 minutes ny durée 30 minutes durée 30 minutes durée aloha ngamba hiala tsara le vera fiatso anjara tsy potra le sara itsika itsy amin'ny raha afaka soroko zao ty a de hitantsika fa misy échappement izy misy moteur kely mihitsy zany ao anatiny moteur 2 temps izy zany 2 temps tsy seza avy ny seza eny ny olona mitondra anazy eo ambony seza de miaraka amin'ny commande mipetraka ambony seza inona natonga anao hoe passion zany le izy hoe tena andehanao ny cousin ko ny tena sitona nanao an'le izy fa drone ny tena spécialité ko de tena milasa fantoka be ao anatin'le resaka tomobile indray aloha am'izao zany inona fandraisanareo anjara zany zao amin'ny urban show manao ohatran'ny misy compétition zany no ataonay amin'ny urban show zany hoe compétition spéciale urban show revisited mihitsy le izy de misy catégorie ao anatin'le izy misy ny catégorie piste de le piste zany ohatrany hoe raha ataoko tsotsotra ohatrany hoe raha jeu izy ohatrany hoe grand tourisme de misy ny catégorie rallye ty zao ohatrany modèle na rallye de misy catégorie trial zany hoe tena ohatrany hoe makany ambanivohitra de le mandehandeha franchissement de catégorie drift ohatrany hoe drift contrôle ny laza ohatr'zay de ny catégorie farany drag na run le mahitsy be fotsiny zany hoe test d'accélération accélération zay mihitsy raha fafata de ahoana ny fandraisan'ny olona anjara io afaka ohatra za zao manana ny trano zany de afaka mitonga any misoratra afaka tonga any any amin'ny mandeha makany media consulting de any misoratra anarana iny moa mbola ho alefatsika eny amin'ny page en page Facebook anarana misy page Facebook urban show zay de ao anatin'izay ny fisoratana anarana de araha tsy tapaka amin'ny page adiny sakely misy an'le démonstration na drone sy hélicoptère amin'ny fotoana misy démo-na akoatran'ny resaka automobile zany ao karazana RC misy resaka drone ataonay démo de avion raha misy malalaka any fa ny karazana RC rehetra zany ataonay daholo fa ny tomobile moa zany tena concentrena araka fantatro de hoe manamboatra ianareo fiarakodia tahaka izao manao anazy atao fifoy ve mikasy an'izay raha ohatra ka ny any an-trano zao ohatra ka manana RC manana na téléguidare na le hoe trotra fotsiny ary afaka amboarina izy io ataonay matanjatanjaka kokoa afaka ohatra hoe mety soloina amin'ny moteur soloina amin'ny batterie ohatra zany mba hampatanjaka anazy kokoa zany afaka ataonay za zavatra zay de micontactanay amin'ny Facebook fotsiny na afaka hoentinay ohatra ny any amin'ny urban show io mety tsara mihitsy tsisy olana afaka tonga any de ny tena moa zany ny tena zava-dehibe zany de mizara le passion zany zay hoe m'existe le izy eto de mampafantatra hoe ohatranao nasaona ny tena fandehan'le izy le izy manka ataon'ny olona moa zany ampitovizan'ny olona amin'le kilalao hoe téléguidé fa ny mampiavaka azy zany zao ohatra hoe amin'ity zao a de ny réglage rehetrarehetra tena mitovy amin'ny tomobile mihitsy misy amortisseur suspension 4 motrices izy de afaka réglena amin'ny parallélisme ohatran'ny tomobile mihitsy zany izy tena réglage ohatran'ny tomobile tsy mila za tsy nitena ia misaotra anao fady miona zany tsika amin'ny faefatra am'roapolo volana novambra any amin'ny village voira amin'ny resaka nyity RC ity fa raha iverina kely ao amin'ny resaka graffiti akoatran'ny njaka izy ihany koa ny iva zay anisan'ny efa mpiangaly ny graffiti efatra amin'izay manao nasaona ny fandraisanareo mirahalahy anjara ao anatiny ity urban show revisited yes man voalohany tsy zay hoe mandray anjara fa misy any chinato koa zao avy ao de chinato
Afeko fa zanaky Chinatown zany. Kely sisa 5 sur 10. De io zany misy io zany misy rindrina be zany io de voataonao sary io sa hoe misy fifanana sa hoana. Manahirana be le hoe eo amin'ny village foire de hoe isy rindrina mbola holokoana fa araka ny tenen'ny zaka teo hoe atao sur toile zany le izy fa ny angezany ohatra ny angezana rindrina ihany de io zay manao an'izy matetika zany le graffiti ohatra ny hoe efa vita foana vao hita fa matetika amin'ny alina ohatrohatra zany fanaovana azy matetika de amin'ity zany izy eo ataona ohatra ny hoe en live entre guillemets zany hoe eo de hitan'ny olona eo fivoaran'le izy voatran'le izy mandra-pavitany. Mandritra ny 3 andro atomboka zany le izy ny 4 de tapitra le izy amin'ny 2 Tsy miala eo mihitsy zay na atoandro na alina matory eo zay. Io ve le bomba io ve tsy iny aloha tsy mandatra dramaso fa io ve tsy mampievina na ohatra zany sa tsy atao misy toxique. Misy fofona ihany aloha le izy fa bon ianao ange tsy maintsy miosina eo ianao raha te hanao an'le izy de fanindray misy koa ro karazana loko hafa natokana mihitsy hoe ty bomba fanaovana sary manokana zany fa hafa ny hoe mety hoe itifirana fiara na vy na olona na ino na tonga anareo mirahalahy hoe andeha hanao graffiti. Fitiavana aloha le izy de eo ihany koa le efatra amin'izay zany efa nanao sary foana de manao sary amin'ny taratasy manao sary amin'ny toile de misy fotoana hoe ndao koa mba hanandrana amin'ny rindrina satria le tontolon'ny sary zany mivelatra be de sy sarotra be le hoe hijanona amina zavatra anankiray ohatra hoe portrait de hoe iny foana ny atao fa hoe mba misy zavatra hafandramana sao de mbo tsara koa mampitombo an'le fahaiza mamorona ihany koa. Ahoana ny safidianana an'le thème hoe ty ny thème andeha atao sary. Mieritreritra hoe je t'aime de thème hoe je t'aime ohatra ny milalao thème zany de je t'aime fa iny arakaraka sy aingam-panahy eo indray moa amin'ity zao misy urban show manokana zao anaovana ikadory zareo ao zany zay tonga mijery hoe io fa misy graffiti spécial urban show raha ngeza be eo tonga de rindrina be anankiray zay fotsiny de avy eo manisy kadovadoany kely any amin'ny sisitsisiny eny zay arakaraka zay inspiraka tonga eo aminao eo. Raha ohatra ve nareo zao ka misy ohatrany hoe misy rindrin'olona tiany ohatrany hoe asiany sary de afaka maka anareo sa tsy manao an'izany afaka manana loko izy de mety fa nareo no maka ny loko mety ka mazoto foana zareo misy rindrina afaka asiana sary na taratasy afaka asiana sary na latabatra afaka asiana sary na mety foana afaka asiana sary daholo. Raha ohatra zany hoe misy rindrina fotsifotsy be eo de asiana sarina briky ohatrany hoe lasa rindry briky le izy sa mila voatsiaro be mila voatsiaro de lasain'olo hoe le briky laha ty mana sarina briky izy koa mamavao fotoanantsika zany amin'ny village voire fa akoatran'izay ve nareo amin'izao fotoana zao mety hoe afaka miteny hoe ery ananina zao zany nanao an'io ery Beflo zany nanao an'io zany nandoto an'io rindrina ery 67 io ie tsisy le izy tsisy amenatra fa zavatra natao daholo de ie miaraka amin'ny zalao Beflo efa nisy fiarah-miasa maro nisy tany Majunga tany nisy teo atao Beflo tao koa efa nisy eo amin'ny Kintana eo ary mbola misy zao raha tsy ka mbola mijoro teo Mahamasina koa efa nisy fa nirotana za ohatrany tsy fantatro hoe ohatra nahoana nampirodana le izy fa mandalo fotsiny be le bomba de nirodana le izy zany aho teo nisy goavana anankiray zay teo amin'ny tsena Mahamasina teo hôpital Sainte Famille teo aiza koa misy an'izay pandrana teo amin'ny site médecine koa zao misy nataonay de any an-trano moa misy fa tsy hitan'ny olo mifefin'ny ao an-tanàna. Fabrice Rovina no mivoaka ny tapakila ahoana sy hoanavy ny ahafahana mandray anjara ao anatin'izay tapakila zay ohatriny vidim-pidirana sarakitra ny tatazana vidim-pidirana aloha hatreto 2 arivo ariary de misy efa tety moa ry zareo ry avy amin'ny tapakila itapakila no hiara-iasa aminay amintsika moa zany amin'ny resaka hoe zay resaka ventana billet zay misy ny mandeha amin'ny page FB ao zany hoe
afaka ao raha dia efa afaka manjifa an'la tapakila fa tsy mila hoe de plasy makany amin'ny média consultine ianao na hoe mandany frais be zany fa ao anatin'ny téléphone anao ianao dia afaka ho alefana ao anaty pejy moa le izy dia ho asiana toromarika hoe ohatr'izao ny afaka ataonareo fa misy ihany koa ny tapakila sur place ozy izy tsika mandritra le fampisehoana mandritra le hetsika eny ary izay zany no masakazo natolotra tamintsika teto mikasika an'iny urban show iny